Manolotra ny fiarahabana feno antsika mianakavy a, ary dia miarahaba antsika tsy maty fo aman'aina indray. Dia tafahoana eto amin'ity plateau ity indray a, amin'ity harivarivan'ny fahafiton'ny volana marsa. Mazava loatra fa efa miarahaba sady ny vehivavy rehetra izay a. Tratran'ny ho tratran'ny andro rahampitso dia hifanantitra amin'ny vady aman-janaka, ny zafy, ny zafindohalika, ny zafikitrokely, ny zafimpaladia rehetrarehetra iny. Mafy tokoa ny vehivavy ary dia mbola manaiky an'izany aho fa mafy ny vehivavy a, dia araka ny fitenin'ilay mpanao rap hoe respect, respect mihitsy ary dia tena misaly mafy sy matanjaka ny vehivavy amin'ny lafiny rehetrarehetra na ny saina na ny vatana na ny hery, ny rehetrarehetra e. Sady ataontsika vazivazy ihany ny lehilahy rehefa marary, ohatran'ny efa ho faty rehefa avy eo na dia voatsitrin'ny fanjaitra ary. Fa ny vehivavy na dia mafy noho izany ary mbola zakany izany de manaja anareo e, manaja anareo aho, ny ho antsika ankizy, ho antsika ankizy, za mbola ankizy a, ho antsika ankizy de rehefa mbola velona ny ray aman-dreny hajao, hajao fa zava-dehibe ireny, de betsaka moa zany ny fiantsoana nataontsika eto a, ho an'ireo namana izay afaka manohana antsika amin'ity fandaharana ity, efa eo foana nareo a, isaorana nareo, eo ny telma, isaorana be dia be ny baliaka, isaorana daholo daholo zany, fa na dia zany na tsy zany ara, tonga indray ity ny namana vaovao a, dia ity zavatra vita malagasy ity, paty le izy a, nouille, nouille instantanée moa zany a, ity a fanaovana lasopy, Ity fanaovana misao. Premier ny anaran'izy ity a. 3 minitra eo izy, 5 minitra farafahabetsany a, masaka. 3 minitra aloha zany ny tena izy amin'ity a. Vita malagasy ity. Za manjifa vita malagasy a, mino aho fa ianao koa manjifa vita malagasy. De manasa antsika hanjifa an'itony a. Tsara ity. Fa nandramako teo le izy a. De na de zany na tsy zany ary a. Mbola eo anivontsika foana ity aretina ity na dia nidina faran'izay nidina ary ny tahan'ilay mitondra an'io otrikaretina io amin'ny 100 mahery eo kely sisa dia tena nidina izy aloha zany a, fa na dia izany na tsy izany a, aleo tsy hatoritory manana aretina tsika fa dia aleo a misoroka toy izay mitsabo. Dia eo moa izany ny vaksiny efa fisorohana lehibe ny azy izay tsy an-tery fa an-tsitrapo a, fa ny anjarako kosa sy ny adidiko dia ny manasa antsika hoe manaova vaksiny mba hisorohana ny valan'aretina tsy hiombo. Dia eo koa ny fanajana ny elanelana, eo ny fanasana tanana amin'ny savony, ranon-tsavony na ny gel hydroalcoolique. Ireny rehetra rehetra ireny dia anasana antsika rehetra rehetra. Ny zavatra anankiray izay ivavahana mba tsy hanjady amintsika dia ny fiforonana rivodoza andro ratsy anankiray eo akaikikaikin'ny Mananara, dia ny vinavinain'ny zareo moa dia hiditra rahampitso na rafakampitso eo anelanelan'ny Maroantsetra sy Mananara eo izy, dia enga anie ka tsy hiditra aty io fa dia ho loza indray ny anjara ny hanjo antsika, fa raha jerena amin'ny ireo fijery toetr'andro samihafa ilay izy fa hafahafa ihany aloha tsy teneniko a, hafahafa ny lalany, mitsofoka eo izy a de hay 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 hay, ny irariana moa zany raha sary mbo hitsofoka ihany izy de aleo izy tonga de mamakivaky be a de mivoaka any an-dranomasina any, nefa ny misy zavatra be dia be izay tsy hay mihitsy mikasikasika ny cyclone fa de eo tsika mahita izy, de ela tsy haino ela fa hiaraka isika hanaraka ity sketch anankiray ity a, de hiaraka hitsikitsiky hiaraka hihomehy, ndao ary anie. Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lâche plus ton fun. Tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton fun avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton fun. Tu as maintenant ton Yellow One. Noho i vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Haingana be kosa izy izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misy ao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Tsara hatrany. Manahoana patron? Ahoana? Iza le olona lasa nivoaka tany iny? An? Iny olona iny saika hividy basy iny. Dia indra tsy hividianana. Zany le ty rehefa manao ratsy ah! Zany rehefa manao ratsy ah! Ataovy ihany ka! Maimaimbo rora ah! Inona zao no tsy nanomezan'lah azy an'le basy? Inona? Ah! Mba hazavao kely hoe. Ka le Ka ahoana zany za tsy mila an'lah miteny ah. Misy lehilahy zany hono misakaiza amin'ny vadiny hono. Zay vao maika omena. Hividy basy hono hitifirany an'ny lehilahy misakaiza amin'ny vadiny io. Zay ny raha nataony teo dia iaho zany niteny aminy hoe mivavaha ho'aho amin' Andriamanitra dia mamelà ny helony dia asevo ny fonao aho ny vadinao. Zany mitsy lesy, sady amizay zay prix nitenenina teo tonga de nekeny raha vao olona ohatr'izay izy, maninona tsy namidy taminy izy, zay ny tsy azoko aby, zay tsy manana fisainana mivarotra mitsy, zay tsy azoko mitsy nareo, tsy azoko, raha 100 000 vidin'iny an, lafony la 200 000, iny tonga de mividy raha vao olona mamoy fo ohatr'izany, tsy azoko, tsy mahay ninininona mitsy nareo, inona ary ny ampiasaiko olona ohatr'izany, hay, dondrona la vendrana, dondrona. Raha tsy. Inona? Nazavaiko taminy aloha hoe hoe mamelà ny helony ho'a aho fa aza mamono olona izany fa mampigadra ny olona izany. Asaivo mibaboka aminao izy ho'a dia mamelà ny helony. Sao migadra amin'izany ianao satria ianao izany ho'a hamono olona. Azonao. Dia lasa izy. Ela. Elao aza be moral, aza be moral. Fa ny saosy lesy ny tadiavina. Saosy ny tadiavina. Be moral fotsiny lah. Ha? Dia inona ny andoavako ny karaman'ny lah raha tsy mandeha mivarotra ao? Inona? Tsy tsisy saina ity lah. Firy andro lazain'ny asa? 20 andro. Ah, tandremo raisiraiso eo izay téléphone izay raha tsy mahazo elah. Mba maninona tsy ndraisina zao lesy? Maninona tsy ndraisina? Anao miteny hoe aza raidraisina. Elah ty manao afera. Tena manao afera elah. Le olona zao zany. Le olona zany hoe avoay tsikelikely ery ambadimbadika ery le izy. Hay aiza moa ny fa. Zany izy zany. Zany. Raha vao mijanona eo zany de le olona zay. Namela signal teo e. Zay zay. Zay ndray. Alama ny téléphone maro elah. Ah! Firy andro ela ny asa? 20 andro zao. Message le teo. 20 andro? Atsasa-karama zany? Atsasa-karama? Dalina mandehana. Karaman'lah. Dia tsy mba misy fifonana. Inona, inona, inona zavatra ho lazain'lah? Inona zavatra ho lazain'lah ao tsony? Ianao ihany ange no arovako amin'izany. Iza zany? Za ve no arovan'lah amin'izany mangotry ny toeram-piasako lah? Dia za no arovan'lah? Arovan'lah ahoana? Ah! Ny zavatra tsy azonao ange le vadin'le rangahy iny an! Hein? Le vehivavy le fitondranao misangasangana any le lazainao hoe siity siity iny. Zany hoe? Iny le hoe siity siity iny, siity siity iny, iny ny vadiny iny, iny vidy basy io. Mety lesy nataon'lah. Firifiry andro moa lah zay niasa? Ha? Olon'Andriamanitra elah a! Olon'Andriamanitra elah 20 andro dia da makao birao elah rehefa avy eo dia ameko karama fois quatre mihitsy elah a! Tsy karama izany fa mba fifaliam-po fa ny karaman'lah ny fara-volana raisin'lah ihany a! Reveko elah olon'Andriamanitra elah lesy e! Tena masy elah any a! Zay a! Zay tonga ao birao elah rehefa avy eo tonga dia ankoatra ny karama izany mba fahafaliam-po omeko an'lah a! Zay a! Misaotra misaotra. Dia mba ataovy henakisoa ny sakafontsika androany. Marco! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Labozia! Homme 60 lesy baina! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Marco! Mibaliaka Home 60, jiro ahantona telo lehibe, jiro entin-tanana iray, mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro, mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Mibaliaka, mamiratra ny hoaviko. Home 60. Noho i vaovao sa tsara no tena mora. Ho antsika rehetra. Faly ery ho an'ny mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Marenana be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misy ao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Ie, dia izay ny afaka natolotra tamin'ity alatsinainy fahafito volana martsa ity. Eto dia miarahaba an'i Isabelle Rakotoarison, bonsoir daholo izy a, dia bonsoir ianao a, sady coucou. Toy izany koa i Lala Ravaoarivelo a, dia miarahaba anao a, dia eo ihany koa i Adriana Randriamora. Dia coucou anareo rehetra rehetra ireo a, sy ho anareo izay nanaraka rehetra rehetra, mahafinaritra ny fiarahana. Na dia izany na tsy izany ary, apetrako kely aloha ity ity ihany ity a. Na izany na tsy izany ary, efa notenenina teo fa misy an'ireto a paty vita malagasy ireto. Nouille moa izany izy ity no tena marina e. Premier a, izy a, dia misy karazany roa izy a, ity a fanaovana lasopy, Ity a fanaovana minjao, minjao de vita malagasy reto a, za manjifa an'ireto a, nareo koa inoako fa manjifa an'ity ireto vita malagasy ireto, dia ny telma, ny mibaliaka, ny nirimage, ny foyer ao anatin'ny fandaharana toraka de mirary faran'ny herinandro herinandro mahafinaritra ho antsika mianakavy indray. Dia mirary soa mamerina foana. Firariantsoa ho an'ny vehivavy rehetra ho tratran'ny rahampitso. Milay nareo. Mouah. Mametraka veloma finaritra tompoko. Mandray-piaina vehivavy ô. Ouh ouh ouh.